Apitsikina trano itsidihana ny tokantranonao indray manatitra ny araba tompoko lahy sy tompoko vavy ary manasanao ampanajana anaraka indray ny fotoanany fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra matv sy amin'ity alina ity. Raha natrika ny fanatontosana ny test rapide coronavirus teny amin'ny CCI Ivato Androany ny filoham-pirenena amin'ny vady test izay natao ho an'ireo nandeha tamin'ny zotra-piaramanidina teo anelanelany ny 12 marsa sy 12 marsa ity notontosaina tamin'ny andiany voalohany ity roa avy hatrany ny fanampanazavana. Zava-dehibe loatra amiko ny fahasalamana sy ny hainy malagasy ary amin'ny zavatra ohatran'izao no ampisehoana fa misy mpitarika eto ary miamy ny hain'ireo malagasy avy any ivelany. Eto zany tsika dia mijery ny teneniko hoe tapitra androany ireo mise en quarantaine n'ireo olona izay hitanareo eto zany manaraka an'izay fandaminana fanaovana test rapide zay dia eto zany tsika mijery dia ohatrany hoe zava-dehibe ho an'ireo olona ireo no hoe natao mise en quarantaine natoka-monina nandritra ny 12 andro dia ankehitriny zany izy miverina eo amin'ny fiarahamonina afaka milasitsika fahasalama tsara zany zay olona natao test taka négatif ateto. Zay no mahatonga anay eto mandrindra ny asa rehetrarehetra ary indrindraindrindra manome fankahirezana an'ireo olona ireo satria rariny loatra raha natao nipoka izy ireo nandritra ny 12 andro dia mba eto mba misaotra an'izy ireo makasitraka ary mirary fahasalamana ihany koa an'ireo zay tsy salama. Mitovy amin'ny eto Antananarivo ny any amin'ny faritra efa misy test rapide ohatran'ity koa azavaiko tsara inona moa mahasamihafa ny test rapide sy ny test le hoe PCR atao any amin'ny Institut Pasteur. Ny any amin'ny Institut Pasteur dia zany hoe na olona araka ny tenenitsika le ohatrany tamin'ny test efa natao reny ny any amin'ny Institut Pasteur zany na porteur sain salama ohatrantsika rehetrarehetra zao ka mbola tsy nampianao le 12 andro fa na dia hoe voaroa andro fotsiny nisy ny tsy mikaretana tonga dia hitan'iny fa ity test rapide ity raha vao mihoatra ny 10 andro zany hoe amin'ny 12 andro any zany dia hitan'ity test ity avokoa hoe salama ve sady salama mitondra niotrikaretina ve le olona. Ny any amin'ny faritra rehetrarehetra zany dia efa nametsika an'izay test rapide zay ihany koa dia efa manomboka manao an'izay ihany koa zareo any amin'ny faritra manomboka androany mametraka ny fandaminana dia tohizany zareo manomboka rapide sy ny faritra hafa zany. Raha misy ny test positif dia mitovy an'ireo teo aloha ihany raisina tana na raisina ndraikitra hoentina any amin'ny hôpitaly dia tsabony izy ireo. Ny le test rapide dia nisy nefa natao zany omaly sy afaky maly reny olona vita test rapide rehetrarehetra reny tsy mila makaty tsony fa efa omena ny certificat. Ny antony nanaovantsika anazy aty androany dia maikitsika azo an'le valiny satria tsy afaka hidina loatra koa le olona nefa ohatra efa salama. Raha natao isaky ny tokantrano zany izy ity dia teo amin'ny 200 teo no vita isan'andro fa amin'izao nanaovantsika site zao zany dia mahavita 1200 tsika ao anatin'ny ray andro. Zany hoe ao anatin'ny roa andro zany dia tokony vita daholo ireo test rehetrarehetra na mbola mihoatra kely amin'izay zany hoe aingana kokoa zany ny fanaovana anazy ety. Tsika moa zany misoa fianatra zao zavatra ataontsika zao dia ohatran'ny atao any Corée du Sud hitanareo ngamba ny amin'ny fahitalavitra avy any ivelany amin'ny alalan'ny canal satellite reny fa ohatran'izao no atao. Ity fiadivana ny fiaretiny ity tsy androany ihany fa zay ny teneniko hoe ampitombotsika ny laboratoire zany hoe ny fanaparitahana ny test mihitsy zany manerana ny nosy dia mila atao zany io. Zay zany no ataontsika hoe mitohy foana io mikasika ny teneninao tao hoe ahoana moa dia olona tsy tonga zay tsy tonga dia tsy maintsy ho dedavina dia atao ny annonce mba hahatongavan'izy ireny amin'ny toerana tokony hanaovana an'le test. Fa mino fa mahavelim-bolo ny zavatra hitatsika reny. Hitanareo fa mibetsaka ny vahiny teo dia niteny mihitsy izy nisaotra hoe misaotra anareo ny fandraisana andraikitra sy ny méthodologie de travail na ny fomba fiasantsika izay naravitsika fa tsara kokoa zany ny fandraisantsika andraikitra mihoatra ny any ivelany raha eo amin'ny précaution zany ty lazaiko ty tsy eo amin'ny eo amin'ny précaution ny raisina eo amin'ny fitsaboana moa zavatra fandray iny fa nytiako lazaina zany dia mahavelim-bolo ny zavatra ataontsika androany ary ataontsika izay aresentsika anty aretina coronavirus ity. Ny any amin'ny faritra rehetrarehetra dia mitovy loatra ny eto. Ny hitanareo ny zavatra nataontsika dia tsy andrasana marary aloha ny olona vao atao test
fa ny olona zany zay fantatra fa nandeha ro passager avy any ivelany tonga dia natao test avokoa zany ny tany Fianaratsoa ary misy ka anankiray koa zao lazaiko anareo hoe za moa ty sady manaraka ny mizotrany any fa misy ka ray vaovao koa zany any Diego any Atsiranana am'izao ora sy fotoana resantsika zao ny zavatra ataotsika dia zao tsika dia efa mandrahina andraikitra an'izy ireny efa mena traitement reny olona reny ny défi atsika indray zany ao anatin'ny 10 andro na ny 12 andro manaraka satria eo amin'ny 12 andro eo zany dia ahitana hoe sitrana ve le olona sa tsy sitrana ao anatin'izay 12 andro zay dia izahantsika olona rehetrarehetra marary mba ho sitrana somatsara satria amentsika ny traitement zay tena faraka zay tena hoe traitement tokony ho izy mihitsy na traitement d'attaque moa ny anarany ny atao amin'ireo olona rehetrarehetra zay mitondra ny valanaretina ny amin'ny hôpitaly rehetrarehetra reny na eto Antananarivo na any amin'ny faritra